Oui. Tsara be ny robe ndry. T'es trop belle, ma chérie. Be vokany ndry. Rehefa miorina na jereo nefa hita be le timbra. Za efa niteny foana hoe io ve to atao mariage tampoka io fa misy raha ao. Ty Fanja ty ihany ty no hitako mba mitafatafa amin'ny zanako tompokolahy Jean a. Sisy an'izay dia ohatran'ny tsy posiposena aby. Zany mihitsy moa angamba akia tena voahozona an. Ary mba nanao ahoana akia iny zaza iny? Iny ilay lazain'i Loto fa hoe tsy ampy volana hono dia izay no mahatonga an'iny adaladala ohatran'iny. Na ny tarehiny ary sampisampiny. Ohatran'ny misy fahavoazana mihitsy. Na angaha moa akia tsy nisaraka Mirana sy Tsilavina ko toa mbola mifampitaritarika aty. Mampime. Dia hoe teint jaune izy ity dia nanao jaune daholo izy ny anankiray. Amin'io mbola châtain. Jereo any akia Fanja e, tena lasa kely antitra tonga. Nefa io zandrintsika sy ndry 10 taona be izao. Tena hoe reraky ny fiainana. Jereo, jereo, tapohana azy 4-4 indray moa ndry dia mihoerahoera. Soa ihany ity tsy niara-table tamin-dry Finaritra fa maimbo aman-jaza be ny ndry a. Jereo ange dada fara e, tena hoe lany toaka. Io aloha dia mbola maty amin'ny toaka an'io e. Jereo indray ny ndry fa midongy micro nefa ny feo kadradraka. Jereo, jereo, jereo ny ndry Iada efa miaraka amin'ny sachet. Tsy mahalala menatra akia izany raha olona. Ny akanjo ity koa kay efa boritana. Mba pelika koa kia ty hiaina ty ka, miaraka amin'ity volo mitombo riky ty. Dia mieritreritra zao io vehivavy io hoe manja be nefa ny akanjo ohatran'ny voron-kitsay. Ity tsy ilay akanjo teny amin'ny pavillon. Ilay mocassin mihitsy koa dia mangirana be. Hitan-dry ny tsanana iny e! Io no tompon'ilay mafy raha City. Angaha akia? Dia manao vente ana bouquet de fleurs moa zareo amin'ny Saint Valentin amin'ny 13 sy 14. Dia raha ohatra koa ndry izany manao achat entre 10 à 14 février any amin'ny La City dia mahazo an'ilay coupon mety azahoana loka ana bouquet de fleurs. Dia amin'ny 14 moa ny tirage au sort. Ary tena hain-dry koa mba henoko fotsiny e! Tsy manao robe maitsomaitso iny ve akia ilay zanak'i Fela, ilay vavy matoa? Toa lasa mainty kely akia nefa mba nahafatifaty ihany anie iny taloha e! Jereo, jereo, jereo retsy Ambohimahasoa be retsy, midorehatra aby ny akanjon'izy mianakavy. Maika! Dia tsy izany havan'ilay lehilahy, ohatran'ny hoe olona tsy dia afaka izany. Tsy mba hoe miteny fa ratsy dia mba hoe mitady taranaka tsara fa mbola zaho ihany no hiderana. Indray aky antitra ataoko iny eny Rozy. Jereo raha tsy fotsy daholo ny volony. Tsy mahalala fomba ity sahoky ity fa tena halako. Efa tsy ohatran'io raha te handeha hitrosa vola any aminay foana taloha. Tena koa ny aretina ataoko ity vero ity fa jereo anie fa tsy mampalahelo e.